Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Isika iray, isika Telma, isika koa 038. Viens moi. Fa inona ny rano mipetraha soa aloha. Fa inona ny raha mahazo anao ty inona? Voan'ny be mangovitra. Fa inona ny raha mahazo anao ty inona? Ao, ao, ao. Ao, ao inona? Tena tonga ko. Tonga aty. Inona izao inona? Izay mihitsy no nialako tany dia itsokako ary ko. Ha. Anao ve voan'ny tazo? Ah, ah, tsy voany aho, tsy voany aho. Tsy voany aho ko. Voan'ny be mangovitra? Ah, ah, tsy ary voany aho, tsy ary voany aho. Tsy ary voany aho. Tazo vony? Hum. Io angaha ty koa ohatrany tsy hitanao zao. Ny avy any aho no toa aoriana fa dangereux. Dangereux. Ka inona ny raha mampangovingovitra be anao ty inona? Tonga ao, tonga ao. Tonga ao? Inona ndraiky raha tonga ao zao? Inona zao? Eh, rangahy ty koa fa tonga ao dia zany dia nandehanako lavitra ariko no. Efa nitsindrona anao? Ny tsy azo azy zany. Tsy hita vavako. Ary ianao ve efa nihinana palistop? Palistop ali pali palistop. Ah, izany zao mety. Ah, ah, pali zanako indray mihinana zany. Zanako zany. Eh, ny ankizy zany. Andraso aloha, zao rangahy l'izy a. Andraso aloha ampodintsika hatramin'ny voalohany tsara ny resaka fa tsy mazava mihitsy. Ianao moa zany Rapiera? Afangaronao zany ka, afangaronao zany za tsy Rapiera. Fa eo anaranao zany ia? I Rapaoly, Rapaoly. Ah, sahy manaraka ana Rapaoly na Rapiera zao a. Avy aiza ianao dia andeha ho aiza? Avy any aho dia ho any. Dia tsy misy anaran-tanàna ve fa dia avy any andeha ho any ho any? Vao Vakinakaratra dia ho any avaratra. Ka inona mahatonga anao miala Vakinakaratra? Efa ao aho, efa ao. Inona nefa ao inona? Eh, ny alavalona reny dia tonga ao. Tonga ao ao Antsirabe ao aho. Ao. Inona no tonga ao inona? Dengy. Eh, ao, ao. Ny lanezy. Inona? Lanezy. Lanezy. Ny alavany Teniteny fahatany. Ao, endany elo. Misy lanezy ao? Misy lanezy be dia be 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 mihitsy ao Antsirabe ao. Tenako jereo mivory be io. Zany e? Vongory be valy tsy mety mahazo hafananatra aty. Zany ve rangahy ty? Tena marina ve zany? Ao Antsirabe lanezy hoa. Dia manao ny embouteillage ao zao olona te hijery lanezy. Oh, zay te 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 te. Olona avy aty Antananarivo mankany. Aty Ambatolampy. Jery lanezy. Jery lanezy daholo embouteillage. Nefa tonga avy aminy tsy hita daholo ny tanana. Ka noho izany zany tena voa mafy ndray ry zareo ao amin'ilay fandrindram-pahaterahana ko. Ahoana no? Eh, da ho faty aby ny olo. Maty aby ny olo, maty ny hasiaka hazonao le raha. Dia efa miaina zany ny fanentanana ny fandrindram-pahaterahana, maty ny hasiaka aby ny olona. Automatique ny olona. Miaina ny olona dia miaina ny vava mihinana. Tsy hanafatra vary koa ny fanjakana. Mahafinaritra zany le lanezy. Ha? Sady tsara izy no ratsy. Eh, eh, ko mampangovitra, ko mamono, ko tsy ho ratsy. Eh. Fa ny tena problème zao dia ity. Mitombo ny chômeur. Ny chômeur aloha dia hitombo koa. Ahoana ko manala place ko? Ah, ia. Mihidy aby ny orinasa mpanao glace io. Eh. Tsy hahazo olona koa. Ndao hitsoaka, ndao hitsoaka. Ary zay, andraso aloha. Ary izy ity, zay zany mahatonga ry zalahy reo manao entraînement ambony ao. Ry sefo? Eh eh. Manao entraînement amin'ity le raha migorisa ty le misy tazomina iny. Ny chi. Ihe. Iny, aha! Andao hitsoaka hoa. Ski, iny anarana iny. Ski. Ski. Iza? Tratran'ny lalesy. Ndao hiafina. Ndao hiafina eto. Anao dia efa lasa adala mihitsy. Ndao hiafina eto hoa. Nga ianao raha mety eto ny tena voan'ny la neige eto, milatsaka avy any ambony any la neige raha hitsara raha. Mandre vonovato eto ko. Aha, i eo anao raha handre vonovatonao. La neige dia milatsaka avy any ambony mandeha ambany fa tsy avy ary mandeha aty. Ary ianao ity tsy hatsiaka ny tena mahavoa anao. Ny hatidohanao mihitsy no tena efa voa efa ela. Ndana mandroso ao an-trano. Za ange miandry an'ireto ganagana reto. Ka zao le izy a, tômôbila anakiroa no alefako any a. Ah. Ah. Le 4x4 anakiray, iny maka maka zareo any Ivato iny. Eny amin'ny aéroport Ivato, ah. Zay de zay. Ka tsy maintsy mivoaka mivoaka ny information afaka adiny iray eo. Efa natsoka izy ka, efa natsoka izy. Aza miantso azy tsony nareo, efa natsoka izy. Ty efa ty tamty izy. Efa ity tamin'ity izy hoa. Zay. Ah. Zay tonga dia avy hatrany dia miasa, avy hatrany dia miasa. Mandroso ianao. Eh, ny antso tena maika dia maika teo, monsieur le ministre. Tena za mba conseil androany dia maneritreritra hoe any lamindamina fa dia tonga moa ny azy dia tsy maintsy tonga ny tena. Antsika rehefa miasa tsy mifidy na any birao na aty an-trano. Koa Andro iraisam-pirenena amin'ny ady amin'ny fahantrana rahampitso. Mazava? Koa manomboka anio amin'ny 12 alina, anio amin'ny 12 alina dia atomboka izany ady amin'ny fahantrana izany. Mazava? Izany hoe raha azoko tsara izany Andriamatoa Minisitra dia hoe foanana, ezaka atao mihitsy ny hamoana ny mahantra. Azonao tsara ilay izy. Foanana! Ny fahantrana manomboka amin'ny 12 alina. Mazava tsara? Tsisy mahantra Hoy ny teny frantsay hoe exécution. Avereno hoe. Exe. Exécution. Exécution. Rehefa vita tsara io dia mahazo prime ny olona miasa. Mazava? Mazava Monsieur Andriamatoa Minisitra. Ary matokisa anao fa manomboka anio amin'ny 12 alina. Ah, za tsy mila olona manome toky zany ny ahy zavatra. Vita ny fantatro hoe reo fa misongadina hita mivaingana zany ady am fahantrana zany. Zay. Tany amizay. Eny ary e. Matokisa anao Andriamatoa Minisitra. Ndany. Ianao mihitsy ny andrasako. Haingaingana kely ianao. Ah, arahaba anao Monsieur Ministre. Manao ahoana ianao? Ah, tena kan le prime fa henjana e. Aha, Henjana andraso le izy. andraso aloha, andraso aloha. Fanontaniana voalohany. Inona izany zavatra mitranga ao an-tanàna ao izany? Henoko aty manko, vao nisy niantso teo, misy zodahako teo vao niantso teo hoe nanomboka tamin'ny 12 alina. Haka tamin'ireny mihitsy ny raikitra ny ady le anona ka. Le ady amin'ny fahantrana. Le ady le aly mamono an'le mahantra. Ahoana? Ady le. Hay le baiko nameko hoe ady amin'ny fahantrana. Ah, dia nanomboka teo mihitsy ny famonoana ny mahantra teny amin'ny anona rehetra teny. Inona? Ny ady tamin'ny mahantra e, ka nisy mitsoaka dia tsy maintsy notifirina. Dia le mikiaka moa dia tonga dia novelesina tamin'ny kanota teo fotsiny. Izany ve ny zavatra lazaiko taminao tetsy amin'itsy latabatra itsy hoe foanana manomboka anio amin'ny 12 alina ny fahantrana? Atao Fa tsy tsy misy hoe intsony ny mahantra. tsy hoe tifiro ny mahantra. Atao tsisy intsony ny mahantra. Inona mampimokamoka anao ho tonga aty vao maraina izao? Haka prime. Ah! Andany ianao mody a, manamboatra entan-kely fa ny prime azonao dia any amin'ny figadrana. Prison. Miaraka tsika. Ahoana ny ampidirinao amin'izany? Ianao no manome baiko. Ahoana ny baiko lazaiko anao? Fano mahantra. Foanana ny fahantrana hoa. Henoy tsara. Nanomboka tato ato zay tsy mihay mihaino. Tsy mahay mihaino. Foanana ny fahantrana fa tsy hoe foano ny mahantra. Mazava tsara zay a. Avereno hoe. Miala amin'izay a. Foanana ny fahantrana. Fa tsy hoe foany ny mahantra dia tifirinao amin'ny basy daholo ny mahantra rehetra. Ka mba tsy hisian'ny fahantrana. Ianareo tompokolahy sy tompokovavy, tonga eto amin'ny fandaharana eto amin'ity televiziona manala azy indray tsika miaraka amin'ny mpanolotra i Jean Basile, Jean Basile. Ary dia eto amin'ny toerana anankiray tsika, toerana manam-pahaizana manokana momba ny fanabeazan'aizana dia ny dokotera Dokotera Iabanrobotsaky. Dokotera Iabanrobotsaky, manao ahoana ianao dokotera? Miarahaba anao tompoko. Ya. Aiza ho aiza ny fanabeazan'aizana? Nisy tombony ve? Nisy nisy zavatra tsara ve? Betsaka mihitsy ny tombony satria ny fanabeazan'aizana ataoko eto dia mikaroka ny zavamaniry anaovana fanabeazan'aizana. Zany e? Tena hafa mihitsy zany. Zany hoe ny vokatry ny tany ihany zany dia iny fa Vokatry ny tany ihany tsy mampiasa fanafody vazaha. Ah, tsy mampiasa fanafody vazaha fa ny vokatry ny tany namerana ny vokatry ny olona. Zany hoe misy tsy mampiasa tsindrona. Tsy mampiasa tsindrona. Tsy mampiasa pile. Tsy mampiasa pile. Fa dia tambavy amin'ny alalan'ny zavamaniry no anampiasana azy. Any e? Ya, hafa kely tokoa ilay izy a! Fa dia, fa ahoana dokotera a? Zavatra mahagaga ahy dia ity. Tamin'izaho niditra teto ary nijery teto aho dia misy an'ilay lehilahy anankiray iny etsy miaraka amin'ny ankizy kely be dia be dia hoe zanakao daholo ilay ankizy. Nefa ny anao no manao ny fanabeazana aizana. Tsia, tsy zanako ireo. Ary misy an'ilay lehilahy io angamba hitanao eo koa. Io dia lehilahy no karamaiko manokana mihitsy io, hilalao an'ireo zaza ireo. Iza izany ny dadan'ireo? Samy hafa, samy hafa qualité ireo. Eny e, ka tsy azoko mihitsy hoe ahoana moa izany no mahatonga an'ireo eo e? Satria eto aminay ny fanabeazanaizana misy garantie herintaona. Hay! Dia tsy nandaitra ilay izy? Dia rehefa mampiasa an'ilay tambavy izy ao anatin'ny herintaona ka tsy mandaitra fa mbola miteraka ihany. Dia manao réclamation izy dia ateriny aty ny zaza. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo. 12 anie ireo. 12 koa ny rainy. Fa le zavatra ataonao mihitsy zany ange zany no mbola tsy e. Mbola tsy ampy dosy. Tsy ampy dosy. Dia hanao réclamation an'iny ianao? Hanao réclamation fa tsy veloko intsony. Izy manao réclamation, za koa hanao réclamation. Misaotra ny tompokolahy sy tompokovavy, misaotra ny dokotera Iaban'ny Robitsakitsika fa dia nianatra ho teneniko anareo raha olona dia aza manaonao foana fa aleo ny zavatra efa tena ara-dalàna ihany no atao fa dia mitsapatsapa ohatr'izay ny dokotera, mitsapatsapa ohatr'izay le tsy hay aloha dokotera. Ka ny ahy zao mbola hamafisiko le réclamation teo satria misy 10 indray any zao milaza manaiza raha tonga ao ny taratasiny. Dia afaka kelikely indray any dia mbola hiampy 10 ireo, sasa intsony, sasa intsony, sasa intsony, tsy manao garantie intsony aho. Dia natoky an'ilay fanabeazana fa mandaitra, kanjo Tsy nandaitra. Tsy nandaitra tampoka dia ireo ny vokatra, dia ateriny aty amiko satria misy garantie herintaona. Ay! Ary dia. Dia tsy tapitra ny herintaona dia namokatra. Azafady ry mpijery fa aza manaonao foana, miala tsiny aminao dokotera fa dia fanandramana. Tena mino. Ireny aza ataonao intsony ohatran'ireny fa tsy. Narary ange ilay izy teo. Ka ny tsy fitandremana kely foana eo amin'ny fiainana dia mety tena ahitana zava-doza. Zao zao ny tena sady afa-baraka mbola nitondra takaitra ihany. Za aloha zany no mampirevy zao e! Za ato amin'ny hors zone, hors zone ny anaran'ity. Za ato a! Ohatra zanaka trano mihitsy. Ato zany namana le olona ato e, fa aleo tonga de nareo roa lahy no nangalako fa raha za koa maka ohatrany hafahafa le hoe mba atao gratuit daholo, ireo mantsy tsy gratuit, za rehefa mitondra olona ato a, de nen'le olona gratuit a, nenah gratuit fa nen'le olona vidiana, fa raha vao mirevy ato ndray za, ny voalohany vidiako a, ny faharoa vidiako a, ny fahatelo sy ny fahefatra sy ny fahadimy sy ny ze laniko any a, tsy vidiako intsony fa ameno fotsiny, ameno fotsiny. Ka sao dia hoe tsy manam-bola intsony kosa lahy dia meno trosa e. Aa za hoa ato zanaka trano. Fa inona moa ny anaran'le toerana ity? Ty ve? Hors zone, hors zone. Ah tsy soratana zany le izy fa tonga de zay fotsiny ny anay sy le tompony fa mba hoe mba zay zany e, mba fifankatiavana e. Misaotra zanaka trano ange za ato e. Zay, zay ny ato zay. Ka io lesy tsy hoe fampidera taim-by e. Fa any aminay any an, tsy dia lavitra loatra ao amin'ny misy anay izany, misy hoe orzama. Mamorona indray ianao. Tena mba e. Eny ary. Ohatran'ny miantso hoe orzala, orzala izay no dikan'ilay orzama. Za indray rehefa mirevy eo, voalohany aho aloha mandoa vola. Fa meny aho faharoa, tsy mandoa vola. Meny indray aho fahatelo, mandoa antsasany. Meny aho fahanefany tsy mandoa vola, mitsako manga ao fotsiny. Zany e? Ndafy mbola hoentiko any laisany any amin'ny Orzam. Zay mba fa mba tombon-dahano antsika izay e. Zay mba tombon-dahano antsika e, fa raha miraparapa koa aloha amin'izany tonga de dôzy. Dôzy kosa. Zany kosa. Ary any aminao any? Tsy sarin-dokotra ve hahita an'izany ra-dokota? Marina e! Misy any ka. Tsy mahay mifandray amin'olona. Tsy maika. Misy any hoa, misy any aminay any. Zany e? Misy any fa tsy de any. Ity aloha mahafinaritra ity toerana ity a. Tena mahafinaritra ity a. Fa le izy somary mbola avoavo noho ity le izy. Zany e? Hum. Aiza ho aiza, aiza ho aiza eo amin'ny lisany eo? Sarotra atoro be le izy fa le izy. Mangina? Mangingina izy fa mahafinaritra mihitsy izy. Vao tonga ianao de rosoany. Raha mbola mitady ianao de mbola omeny indray. Azonao? De mbola mitady ianao de omeny indray. Na inona io na inona io. Na inona io na inona de rehefa amin'ny farany anao miteny hoe hody amin'izay aho, zay vao mba mandoa ianao amin'iny farany iny. Ary rehefa handeha amin'izay ianao mbola entiny mitsangatsangana ny tômôbila. Zany ve raha sendra valabalaky ny revy ary enao tsy ampidiriny hatrany anaty salon mihitsy. Hum. Zavatra tena tsara mihitsy ilay izy. Fa inona ny anaran'le toerana? Inona marina anaran'izany toerana zany ty e? Orpelaka. Inona? Orpelaka. Oviana lany tamin'ny farany? Omaly alina. Hitako ny adina hatramin'ny valo famanginako. Zay samy zay ra, zay samy zay ra nge tsy miantso an'io toerana io hoe Orpelaka zany, zany hoe hafa mihitsy ny fiantsoana Misy hafa ihany koa? Misy hafa ihany koa. Inona izany hafa izany? Orretoa. Kay. Lâche plus ton phone, tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le dièse 322 étoile 6 dièse et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Mirimage.